Ny ankolavy Zavelberaina koa dia tsy nanao sony fifanarahana politika nivoaka teny amin'izay fivoriana teny Ivato izay. Raha ny fanazavana nentin'ny profesera miandry soa Jean Marcel moa dia henonny hetsy fijerevana ifotiny ny olana misy eto Madagasikara sy ny zava-misy manoloana ny krizy no antony tsy nanosoniavan'izareo izay fifanarahana politika izay. Vaholana vonjy tavanandro fa tsy fijerena fototra retina nijerena tao anatin'ny dinga izay nitanterana teny amin'ny sisy Ivato hoy ny profesora miandry soa Jean Marcel. Antony izay nambarany fa tsy nanaovany ankolavy Zavelbera sony ny fehikevitra izay nivoaka teny Ivato izay natrehana sivily sy miaramila 250 ny maraina teo. Ny eritreritreta amin'ny vasizafy izany dia hoe ny fototra retina izany no dinihany izany hoe vahaolana ny fivoahana sortie de crise. Tsy izay izany zavatra nitranga tao fa ny fanesorana le candidat anakitelo zany ny tena fototra, zany hoe noho ny baiko ny communauté international dia esorona Andrazela, esorona Ratsiraka, esorona Ndranao, Ravalomanana ka alefany amin'ny CES zavatra zay a mba hamoahany zareo dity vaovao. Inona ny fahotana mahafaty nataony la Ravalomanana de lazaonay fa de mipikevitra zay, inona koa nataony Ratsiraka ary ny momba ny Andrazela appliquenareo ny 96 ny Cotonou nga izy rery moa fa de dao alaivo dodoro ny olona tokananao ka rehefa sy manao ndre nareo de sy manao finitra. Nosoritany profesora miandro soa Jean Marcel fa tsy fanajana ny lalàna ny fototry ny olana rehetra izay mitranga ary heverin'ny ankolavy Zavelbera fa tsy misy afa-tsy ny fifijanana ny lalàm-panondrenana izay fototry ny fijorian'ny fanjakana no tokony tanterahana meloa.